Ary mirary soa antsika rehetra amin'ny fety sambatra izahay ato amin'ny Fihaonambe Nasionalin'ny Tangalamena Afrika Madagasikara. Za moa dia efa nazaveko teto tampindroany, efa tsy nomena zareo teo Tamahamasina dia nandeha tany Antansobarika zahay nanatanteraka ny fihavanam-pirenena. Dia tafapetraka sary zany Sarabato, Sarabato fampihavanam-pirenena. Ara-drazagna zany napetraka tagny niaraka tamin'ny jiro napetraka anie zany. Ary zahay tsy hoe adalo miova fo hoe miandry volam-panjakana ho antanteraka zany fampihavanana zany. Zahay de managny ampy zahay Tangalamena satria managna mpikambana lazaiko taminareo agny ivelagny zahay. Na vola zany tsy hoe mirehareha zay fa managna zay agnatin'ny Tangalamena agny fampihavanam-pirenena io. Efa nandinika ny sady nieritreritra izahay ato amin'ny Fihaonambe Nasionaly Tangalamena dia hoe any amin'ny CC Ivato zany anaovana azy amin'ny 20 janvier 20 21 anaovana anazy amin'ny CC Ivato dia hampiakatra an'ireo Tangalamena rehetra rehetra ireo zany izay ary hiantso anazy dimy lahy zay zany ao amin'ny CC Ivato amin'ny fotoan'andro le 20 21 2015 io ao CC Ivato. Any zany ny programme-ny ato amin'ny Fihaonambe Nasionaly Tangalamena. Ianareo hafa moa ka tsy manelingelina fa tsy manelingelina fa samby io anie ianareo hafa ene hafa e. Ene an amin'ny maha olobe ene an dia rariny sy hitsiny raha ohatra ka ny hoe mangataka an'io zany. Zay ny seho hoe hagnova-panjakana e. Fa hiara-hiasa amin'ny fanjakana zay an amin'ny tanintsika ty, tanindrazantsika ty. Zay tsy hoe hanelingelina azy dia raha ohatra anie mety izy an tsaratsara ny dia hoe. Aa aleo aky tohanana reto tangalamena reto fa hiara-hiasa hiara-hiasa am hiara-hiasa aman zareo ka zahay koa za de hoe tsy hoe hangataka vola aman zareo zay de managna managna enti-managna zay am fotoan'andro zao ampy tsara enti-managna hatanterahany fampihavanam-pirenena zany araka be aminareo moa hoe zahay koa tsy raha hoe mpanompo sampy misy moa sasany hoe mpanompo sampy tangalamena tangalamena tsy mpanompo sampy ary tsy mbola nitolatola-paty teo Mahamasina. Milaza anazy ireo mitolatola-paty ireo, io milaza anazy devoly fa tsy izahay. Toy Tangalamena tsy mpanompo sampy fa mpitana fomban-drazana ara-dalàna izy agnatin'ny firenena ity. Endrikendriky fampihavanam-pirenena, agnaso an'i Zefadahy izahay dia agnaso an'i Tangalamena Madagasikara, dia io zany miantso an'i Zefadahy. Efa tonga eo zany zay azy zareo dia tsy vitan'ny hoe hifona fotsiny azy zareo eo amin'ny eo anatrehan'ny Tangalamena fa tsy maintsy hoe Izao entiny azareo am vahoaka vao ekenay fa tsy raha hoe vitana rano vava ohatra ataony ataon'azareo hoe ity ity fotsiny ity ity fotsiny atao fa tsy maintsy mandoa onitra zareo am vahoaka nametraka anazy amin'ny teo am président repoblika teo tsy tokony matim-boninahitra zareo satria olona motafady azareo. Teto amin'ny tany firenentsika ty ka tsy matim-boninahitra hoe za tsika président ny république fa aa tsy hagnano tsy hifona amin'ny vahoaka, ny vahoaka nazahoany toerana, ny vahoaka tokony hifona amin'io zareo raha ohatra ka managna am matoa zareo tsy ho avy eo dia tena olona magnota fady eto Madagasikara ka tsy tokony hipetraka amin'ity raharaham-pirenena ity fa tsy tokony hikitikitika an'ity Madagasikara ty. Ary za tsy mila ny vahiny anie hoe tambitamby vahiny hoe vao hita vola e. An, tsy mangataka vola mihitsy Tangalamena fa managna ampy zahay ato agnatin'ny Fihaonambe Nasionaly Tangalamena atanterahana an'io eny Ivato le 20 21 io. Fa ato agnatin'ny Fihaonambe Nasionaly Tangalamena moa dia hafa daholo tsy magnano politika. Ary olona reo resaka tonga eo zareo tsy hoe resaka politika, ny manko dia hafa daholo hoe raha ohatra ka resaka politika. Ny hoentina zareo agnatin'ny fampihavanana dia tsy miaraka aman-jareo izy Tangalamena fa inay resaka raha zany fihavanana fomban-drazana ara-dalàna ataon'ny Tangalamena zany ato fa tsy misy resaka politika ato ny ataony tokony ho agny ny fipetrany kanefa moa efa vitan'ny tany Sovarika zany famonoana omby dia aty zay tsy mamono omby intsony zay aty Sisievato. Fa vita ny tany Savarika, fomba rehetra namonoana omby zany.